Mbala tsara antsika jiaby. Agnarako Marina. Ny raha raiky agnisan'ny mahafalifaly za zegny mahita fa madio magnodidigny za. Mino za fa karaha zay koa anao mizaha za io. Nefa ndraiky fahadiovagna zegny tsy avoavo azy fa miankina amin'ny fahazaragna antsika tsiaraikaraiky. Ke aleo mba tandrinesantsika koragnan'ny tanora mitovy antsika mikasiky fahadiovagna zegny. Ny fako. Champion amin'ny famokaragna azy atsika olombelogno. Tsy azo ajanogno marikitra atsika nefa izy satria fahavalon'ny fahasalamana, manimba ny tontolo iainagna. Tsy maintsy ateky lavitry ny tanàna ny fako. Tsy jiaby anefa no tonga amin'ny toerana manokana tokana ho an'izay noho ny antony maro. Misy ireo fomba tsotra ho vahaolana amin'izany. Sarotra aminay zegny ny mandiniky ny tany atao fako satria zegny aminay aty zay tsisy bac à ordure ke voatery zegny zahay magnarignary fako magneran-tanàna. Haiko ndraiky zegny atsika mila tontolo madio. Atsika jiaby zegny samy fagnome tsiny amin'ny fitantanana ny fakotsika. Kanefa izy koa avy aminahy manokana eto, atsika tanora zegny na azôvy zegny na azôvy tsy zay tanora fa fa ilaintsika zegny le fanagnantsika tontolo iainagna madio. Ka noho izany aleo aleo zegny atsika mba hagnatitry le fakotsika amin'ny bac à ordure fo amizay tsy manahiragna reo tompon'andraikitra angala izy mba ahafahantsika magnomana ny ho avintsika amin'ny tontolo iainagna. Managna toe-tsaigna te madio isika. Azontsika atao tsara mangady lavaka agnariantsika fako izy koa fa tsisy ny bac ordure. Totofantsika izy ka fa feno, amizay madio sy milamigna ny tontolo iainana. Mahaiza antsika madio. Aza apetrapetraka eran'ny tany jiaby igny ny fakotsika fa mba ataovy agnatin'ny bac à ordure. Havako aby sy tanora namako, indao antsika hanadio tany misy antsika. Ny fahadiovagna zegny antoky ny fahasalamana, filaminan-tsaina. Ary ny tany misy anao koa zegny madio, avoavangin'iry namanao matetika anao. Noho zegny, andao antsika andeha hanadio tany misy antsika. Aty am-pianaragna na à l'école no anovozagna ny toe-tsaina tia manadio sy tia madio voalohany. Sa tsy izany? Ny ataonay zegny mampadio école-nay karaha io zegny, zay zegny magnadio izy koa fa lerany la récréation na fotoagna hely tsy ianaragna, ohatra ataony vendredi primaire avy agny 4 heures aby magnadio, sanany magnadio agnaty saly, leny tsy magnadio agnaty saly zegny magnadio an-tokotany. Ohatra ataony maternelle aby io koa zegny manipy raha eto, abôka eo mahay mampiasa poubelle zegny zahay eto. Koa mahita ireo manipitsipy raha mivolagna fo aza atao eo fa ataovy agnaty poubelle. Jusqu'à an-tragno magnano zegny, abôka eo jusqu'à agnaty salle agny koa magnano zegny. Aty ihany koa no mahatsiaro sambatra rehefa zatra madio. Ny hitako mahatsara zegny izy koa madio karaha ty ny toeragna misy zay dia mampadio ny tontolo iainana aboaka eo ka mampisy rivotra tsara iainana koa. Courage bakeo koa mianatra amin'ny raha madio e. Ah izy ka maloto ndraiky tsy de tsy mahafaly loatra, tsy maha-courage mianatra aminazy. Ity ary ny hafatra ho antsika tsaiky jiaby. Ny hafatra zegny alefako amy tsaiky jiaby mikasiky fahadiovana mbô mahay mampiasa poubelle na na fagnariam-pako fa tsy afotsiapotsika eran'ny tany zegny fako raha avy hoanigny fa ny koa misy poubelle atao agnatin'ny lava poubelle ny fako. Omanintsika no avy. Araka ny zava-misy ny tantara taloha tagny tontolontsika ty mahatsaratsara. Indro taty afarafara lasa nikorontagna ny tany sy aty ala. Ka niova tanteraka ny tontolo noho ny tsy fahaizantsika mikobaby sy mikolokolo. Nivonentsika aty ala, nirobaty ny tany. Agnanakôry eky fiainagnantsika amin'ny amare hagny? Roboka ry havagna ny tontolo amizao fotoagna izao, tsy avy aminjôvy ma zegny fa za ndreky anao. Eo ny doro tanety tsy mety vita, mbola eo koa ny produit chimique sy ny gaz ataontsika. Vokany, mahay matify boka couche d'ozone. Mitsetsemindraigna anao hoe fa mare loatra cyclone. Sahiran-tsaigny fananandra magnadary, mijaly saigny sasany lasa magname tsigny Zagnahary. Azon'ny tsy fahaizantsika mikobaby, lasa tsy mamokatra ny tany ry havako aby. Satria tsiron-tany mahay matify, zava vokatra tatato mahay tsisy, izy koa tanintsika ty tsy voakarakara. Agnanakôry eky ny fiainagnantsika agny afara? Ke dikany zegny manomboko niany, koba bitsika tsara eky ny tany. Fakonao mba aza atsipitsipy, tandrovy ny tontolo amy déchet chimique. Satria izy regny miteraka fahasimban-tany, aza vonivonegna ny biby aty ala tsao ho lany. Avy amin'aty ala azahoantsika tsitsiko ndraiky mahaleny. Ka tokony ho kobabiana tsara boka izy iregny. Atsarao ny tontolo sy ny nature. I just say tsy power future. Oatra raiky fiainagnantsika ato am kira. Maloto satria tsisy toeragna natokana ho an'ny ordure. Samy magnatsipitsipy fako aby olo jiaby. Nagnino ma ko mangady lavaka raiky ry havako aby. Amizegny mba tsy miparitaka loatra ery déchet chimique. Tsy mibôbôgno koa ny sachet taratasy sy ny plastique. Kakazon'ny katinao mba aza tsipitsipy magnaraka lalabe, fagnaparitagna potroky magnaraka hiaka igny aza atao fa tsy pare. Ry havako aby e, manomboko niany namako ny tany. Hikarakara tany za hazoto, ka fadiako ntsony ny hoe handoto. Anao magnadio tany mametraka souvenir, donc façonner notre futur. Farany, mpanoratra ilay tononkalo ambarako anao, za no Mese Arson. Ry tanora namako, manàna fahazarana madio, omanintsika ny ho avy. Adinay an-tany! Olo madio zegny olo tsy tia mandoto. Koa managna fahazarana tsy tia mandoto, magnombogna ny ho avy ho an'ny taranaka avy afara, sady mba ho tontolo iainagna mahafinaritra ndraiky mahasalama hiaignantsika zao ty ndraiky amin'ny ho avy. Homagna dieny zao aby ny ho avinao, samy tsara tsika jiaby.